Mihamaro itsika tonga eto amin'ny kianjan'ny 13 mai. Manaraka an'ilay resaka fitifirana teo. Aza adino fa misy namantsika, misy havantsika miisa 21 mbola voafonja ao. Misy marary, misy tapa-tongotra. Ka iangavianay zahay solombavambahoaka 13, ianareo na fianakaviana na ray aman-drenin'ireo olona ireo mba hanantona anay rehefa avy eo dia hanao ny fandaminana rehetrarehetra, ny organisation rehetrarehetra mikasika na ny fitsaboana an'ireo olona ireo na ny sakafon'ireo olona ireo na ny fandraisana an-tanana an'ireo olona ireo tsika rehefa avy eo. Efa niaraka tamin'ny sarotra tsika dia miaraka hatramin'ny farany ary tena hiaraka tokoa ary tsy hiverin-dia intsony satria hoy ny fitenenana any aminay any Toliara an'izay hoe aleo ny lehilahy hoe matin-defona toy izay matin'aretina. Hainareo ny dikan'izany? Rehefa samby ho maty ihany dia aleo maty anaty toy izay sanatrian'izany matin'ny tazomoka na matin'ny gripa kely ary. Aleo maty en euro toy izay maty en catimini. Azontsika izany? Ka ny zavatra efa notakintsika tsy hemorantsika intsony mandra-pahavitany tompokolahy sy tompokovavy. Misy feo mandeha be dia be henonay. Nareo mbola miasa amin'ny ministera reny. Zao ny zavatra teneninay aminareo, efa maheno zahay fa manerana an'i Madagasikara io efa efa mamoana ny mitety ny banque centrale zareo, mamoana ny kesin'ny banque centrale isaky ny renivohi-paritany. Aiza tsony ny vola andoavana ny karamanareo rehefa avy eo? Tsy aleo mba maka aty ihany? Tsy aleo mba manantona an'ireto député reto ihany? Atao tantely afa-drakotra ny vola ny volam-bahoaka amin'izao tsika miteny izao. Vao naheno koa zahay omaly dieny omaly, nanome baiko hono ramatoa première dame namoaka vary 26 conteneurs tao amin'ny port-n'i Toamasina. Tsy misy taxe, tsy misy inona, tsy misy inona fa dia baikon'ny première dame hono dia nomena. Dia izao indray no teneniko aminareo, any aminay any koa mbola misy an'ity fanoharana ity hoe manao habe trandraka izao. Hainareo habe trandraka izao? Alabena trandraka. Inona moa trandraka hérisson? Trandraka koa izy aty ô! Hitanareo reny le biby misy ah reny rehefa lehibe izy reny ahoana ny fandraisana azy ozy izy nareo? Ahoana ny fandraisana azy? Raisina ato amin'ny atony. Ah? Retina ato amin'ny raisina ato amin'ny atoka. Ka ny filoham-pirenenantsika manao haben'ny trandraka. Hoentina ato amin'ny atony tompokolahy sy tompokovavy. Ny tokantranonao ao tsy vitanao ny mandamina azy. Dia ahoana no hamehesanao an'ireto vahoaka sy firenena malagasy tompokolahy sy tompokovavy? Sarotra be izany. Zay no fohy, zay no lava fa dia. Reradreraka tsika ka tsy atao fohifohy mofo foana ny fandraisam-pitenenana eto. Misaotra ary mankasitraka hatrany ny fahatongavantsika be dia be eto amin'ny kianjan'ny.